Tamberin-tany sa tamberin-tsaina? Dia rahoviana ihany izany nareo no handeha e? Tsy misy anamboaranay ny programanay ato nge e! Ka efa hoe amin'ny herinandro izanyko. Izay tokoa ilay efa nolazaiko dia mba mifanandrify amin'ny fandraisan'i Herizo vola. Ie, sady izay izao tsy mba manana mihitsy na dia atao tsakitsaky eny an-dalana aza. Eny e, andraso fa hita eo. Tonga dia any aminazy aho nangataka fa fantatro izao fa ataony rojo kely eo indray raha vao rojo ny manome. Ka ny an-dry kosa vola laniana amin'ny tsy misy dikany fotsiny ka. Tjo, nefa zao raha vao miaraka amin'i Herizo mandeha miantsena dia ze tenenina aminy aho azo daholo. Ie, fa hono tokoa ary Onja? Sao dia mba tokony aterina ihany aloha nareo mianadahy e? Sao mantsy tsy tadidinareo iny lalana iny an! Fa mbola zazakely ohatran'i Liva foana ara ve ny fieritreretan'i Rojo anay e? Raha tadidiko mantsy an, ohatran'ny mbola kely ndry ilay tany farany. Tjo, ary sao dia mba rojo kosa ara no tsy mba mahatadidy e? Tamin'ny herintaona ange izay Serzo vao nidina naka vary tany e! Ka ahoana moa no tsy hahatadidiako an'iny lalana iny hozy ndry ka? Izany tokoa moa? Fin'ny eo. Dia amin'ny sabotsy izany izy dahy no hanainga? Ie. Ko tsy taraiky be ve izany e? Ka izy ange tsy manana vola hoentina amin'izany e! Dia voatery tsy maintsy miandry ny fandraisanao vola rahampitso. Sa ilay vola kely aterina ho an-dry Neny ihany indray no hakana? Ko naninona ary ianao raha niteny ahy an'izany? Eny e! Misy vola azon'izy dahy entina ihany ange ao ankoatran'ireny e! Fa mbola manana tahiry izy nga tsika? Fa ahoana moa isika no tsy hanana? Hay ve izany ka nanao tahiry ianao e! Ee, ka rahoviana tokoa moa izy izany no tokony hiverina avy any Rojo a? Ka inona moa fa manatitra an'ireny vola ireny ihany izy dia miampy an'izay fotoana hakany rivotra no asa, tsy haiko. Herinandro eo izany e? Izay koa no efa nolazaiko azy. Ary hono ary Rojo? Hum? Sao dia mba tokony haterina any ihany ary aloha izy Sa ahoana ny eritreritrao? Izay ihany koa no nataoko tamin'ny onja nefa tsy vao tamin'ny herintaona teo ve nefa nareo no le niaraka nidina tamin'ny farany e! Tsy tokony hisy ahiana ny tsy hahatadidiavany lalana. Tsy dia any loatra ange no alehan'ny fanahiako e! Ie? Sao dia sanatria. Hay, aza misy anie izany. Ka hisy hanao herisetra eny an-dalana eny izy. Vola mantsy no entiny. Aa! Lalana tsy izoviana aminy anie iny ry Herizo e! Miainga maraina fotsiny izy an, dia tonga any. Ataoko hoe eo amin'ny iray ora eo raha ela indrindra. Etsy andanin'izany an, ny asanao ihany koa ve dia anananao fotoana amin'izany? Aa! Rehefa mba azonao antoka ohatr'izay indray aloha dia mba afaka ny fisalasalana ao anatin'ny saiko e! Aza alefa lavitra ny sainao ry Herizo a! Eny re e! Ary lasa aiza ny nalehan'i Liva fa misy zavatra nentiko ho azy ange io rojo e! Lasa niaraka amin'ny onja nivoaka any re izy e! Ay! Fa inona no entinao ho azy eo? Hum! Io robot kely io izao no tadiavin'ny adala tamiko dia novidiako. Hay ve e! Ndry! Fa ino ity mahalasa eritreritra an'i Rojo? Tsy izany mantsy ry Rojo fa mieritreritra ny fiainantsika aho. Maninona? Dia mieritreritra ny fiainanay telodahy ihany koa. Tsy azoko. Indrindra fa ny fiainan'izy dahy sy ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreninay e! Ka ataonao ahoana ary e? Dia mbola kinina amin'izy mivady efa osy reny indray ary ve izy ireo? Izao mba ny fikarakarana sy ny fikolokoloana ny tanàna any ambanivohitrareo any sisa no mason'izy mivady? Ny fanananao olon-tiako an'izany toe-tsaina izany tokoa re ry Zo no tena mampiavaka anao a! Marina e! Fantatro tsara izany e! Ary fantatro tsara tokoa ny toerana misy anao sy ireo ray aman-dreninao. Misaotra re ry Zo a! Raha tsy teo tokoa angamba ianao a, dia asa fotsiny izay niafaranay telo mianadahy. Hum! Aza alefa lavitra amin'izany akia ny eritreritrin-dry a! Tiako anie ianao Rojo e! Vetivety foana tsika izany dia tonga ety amin'ny gare routière sahady an! Hita hoa! Eo e! Ary tandremo sao misy adino ny entanareo dahy a! Ao anaty fitoeran'entana ao aoriana ao. Eny e! Efa ireto avokoa ka! Dia andao amin'izay ary e! Tantano tsara Liva ry Rojo a! Ry amin'ny sisiny ry izany moa izao ny fiara tokony handehananareo dahy a! Ee, marina tokoa izany. Ndao ary e! Sao dia mbola misy zavatra hovidianareo dahy aloha e! Mbola ho ela mantsy vao hanainga raha izao fijery azy izao. Aa! Tsy misy inona tokony vidiana intsony ka! Ay! Ka andao amin'izay ary izany e! Zay an! Efa any ilay crédit novidiana teo? Ie! Miakara amin'ny toerana somary avoavo mitady réseau dia omeo anay ny téléphone mba hiantsoana anay. Eny ry Rojo a! Zay dia veloma nareo dahy! Dia veloma ihany koa nareo! Veloma e ry Zo! Veloma dia mampamangy any amin'izy mivady ihany e! Ioo! Efa andeha angaha ianao izao? Andeha ho aiza ka? Andeha hiantsena. Sa efa avy any ianao? Aa! Izao mihitsy aho izao vao mieritreritra ny handeha ko. Inona no tianao ataontsika laoka androany? Humm. Aza misahirana mandeha miantsena izany aloha androany e. Fa ahoana? Aleo fa ho entiko any amin'ny restaurant ianao anio. Any isika misakafo. Oay e! Tiako tokoa izany ry Herizo a! Humm. Mba ho fahatsiarovana vetivety ny fiarahantsika taloha re e! Amin'izao maha irery antsika sy ianao izao ato an-trano. Tsara mihitsy izany. Dia aiza isika no handeha ry Herizo? Any amin'ilay fisakafoana nitondrako anao tamin'ilay voalohany indrindra iny ihany e! Tadidinao? Ie. Humm. Mandehana miomana ary fa izao ihany ange isika dia hanainga e! Vetivety kosa kay dia tongako. Amin'ny 12 sy sasany izao. Dia hamakivaky an'iny tendrombohitra iny amin'izay izany izao manomboka eto an. Ny fitondrana an'i Liva izao no tena nahirana ko. Tsy maintsy ny diany no arahana. Ary rehefa reraka izy dia tsy maintsy ho babena indray. Shh! Eny e! Tsy maninona izany. Vetivety ihany mantsy dia tonga any raha miala eto amin'ity arabe ijanonan'ny fiara ity. Shh! Eo indray aloha ry Liva mandehana fa tena reraka aho mibabe an'lah tamin'iny fiakarambe iny ka! Oay! Andraso e! Afaka amin'ity fiakarana be ity izao aho dia ito ilay fasatokana eto an-tampony eto. Aa! Dia avy eo manaraka an'ity lalana miankavanana mitsotsorika midina ity. Ie! Taminareo sy Onja fahiny, izany hoe tamin'ny fahakelezanao izany, niara-nipetraka tamin'ireo ray aman-dreninareo tany ambanivohitra foana ve? Tany ambanivohitra hoy ianao? Talohan'ny niakaranareo taty Antananarivo izany e? Ie, marina tokoa izany. Izahay sy Onja niteraka tany ary kely tany. Afa-tsy i Liva, izy indray taty niteraka. Hay ve? Dia io kely eto anatrehantsika io e! Fa ahoana? Inona no nahatonga an'i Herizo hanontany an'izany? Hitanao? Raha ny fahitana an'izy mivady ray aman-dreninao ireny ange Rojo mbola tsy tokotokony ho taonan'ny olona hiteraka an'i Liva intsony e! Fa firy taona izao no fieritreretanao an'i Neny ka? Asa, any amin'ny 55 taona any ohatra. Ianao no miteny an'izany, ary ny fahitana azy ety ivelany tokoa. Fa ahoana? 45 taona nenina iny izao. Izany ve? Marina izany e! Oay Rojo! Izany hoe tamin'izy niteraka an'i Liva zandrinay farany io izany an, dia 40 taona izy tamin'izay. Nefa izy ohatran'ny tena efa lehibe tokoa an! Humm, ny asa aman-draharaha sy ny fitaizana no nahantra azy vetivety toy iny ry Rojo a! Eh! Marina izany. Raha ianao ary no nahita an'izany an! Efa saiky maty ange iny reninay iny tamin'ny fahakelin'i Onja iny e! Izany ve Rojo? Ie. Fa ahoana? Fa rofi-lafy i Onja ary tena nikikisan'ny aretina tokoa. Ary efa saiky maty mihitsy aza a! Raha sendra an'ireny kohaka mahery vaika ireny. Fa ahoana? Fa angaha nareo tsy nanantona mpitsabo? Araka ny fitantaran'i Neny sy ny fitadidiako, izaho mantsy tamin'izany mbola tena kely tokoa saingy mba efa nahatsiaro saina ihany. Nolazain'i Neny fa mosavy hono nahavoa azy. Teo an-tanàna tokoa mantsy nisy olona tsy dia natokisana loatra izay. Dada avy niasa tanimbary no nahatazana lavitra ny onja nivoaka avy tao amin'ny tranon'io ramatoa io. Izany an! Ie! Fa aiza izany trano izany? Toa tsy mba natoronao akory anie tamintsika tany e! Hay tokoa moa! Hitanao ve ilay tranon-drazana efa rava akaikin'ny fahatr'omby? Ee, hitako iny. Ehe, dia eo amin'ilay pibasy maniry andrefan'io trano io. Hum, raha ny fahitako an'io dia ohatran'ny nisy rindrina nijoro teo taloha. Ie, marina tokoa izany. Trano tokoa teo ny taloha. Izay indrindra mantsy hoa. Ka tao izay olona izay no nipetraka. Izay kosa tao amin'io tranon-drazana io. Fa mbola tsy nahavita an'io trano io ry Neny. Io mantsy vao natao taty aoriana. Hay ve? Hum, dia izay. Ary saika tsy sitrana mihitsy i Onjy iny tamin'izay a! Fa ananana maro no efa lany nitsaboana azy, tanimbary, tanimboly, sy ny sisa Izay vao avotra ny ainy. Ah! Dia resaka gasigasy ihany ve izany no namonjena azy tamin'izany sa mpitsabo? Mahery tokoa ny resaka ody gasy sy ny toa azy any aminay ry Rozo a! Kinga amin'io resaka io avokoa ny rehetra. Dia fitsaboana nentim-paharazana ihany no nentina nanasitrana ny aretiny. Lalina tokoa izany. Sao mantsy any aoriana sendra midina any tsika ka mandika ny fady ianao rehefa sendra tsy hitako mandehandeha any a! Fa dia tena hahita faisana tokoa a! Dia tena mbola manjaka tokoa ve izany any amin'ny faritra sasany eto Madagasikara e? Marina dia marina tokoa izany re ry Zo a! Sarotsarotra inoana ihany aloha e! Nefa dia maro ireo razana fahiny nahavita nanaporofo ny fahamarinany. Eo indrindra anie no tena mahasarotra azy e! Ny porofo nefa tsy mivaingana, ary ny maso tsy mahita. Andraso indray aloha tadiana vetivety ny lalana. Afaka tamin'ito rano ito aloha ito aho izao an, dia tokony hahita tanàna ery an-tampitampony ery. Raha tsy diso ny fitadiako an. Eny e, tokotokony ho izay mihitsy. Toa izay Serzo ilay nivily nisotro rano tamin'ilay nandeha taty indray taona iny. Aa, marina izany. Ary ny mahagaga ahy dia nanjary nangadihady be indray tamin'ity toerana ity aho. Tsy ahitana kininina intsony na dia iray aza. Avia aloha esorina iny akanjo lambony io fa tena tsemboka be elah zany. Mafana a! Zay e! Dia eo elah aloha re hihinana an'ireo mofo anaty kitapo ireo. Ie, mandra-panoloka an'ito kiraroko ito vetivety. Ah! Tena manaikitra mantsy izy izany. Eo aloha mipetraha vetivety e! Zay ahay. Aleoko manao an'ity kapa ity fa tena nijaly mihitsy ny tongotro tato anatin'ny tato. Ary andao amin'izay isika sy ialahy handeha e! Oay e! Ary nankaiza izao ilay trano tokana teto? An? Efa ery ambany be ery nefa izao ilay rano niampitana teo. Nefa raha ny tokony ho izy dia teto eto mihitsy izay. An? Nefa toa foana eto. Andraso aloha. Sary ve ka tsy ity ny lalana tokony ho izy e? An! Tena azoko antoka ka! Tena ity mihitsy ny lalana. Dia ahoana ary e? Nanjary lasa ohatr'izao ve eto? An! Andraso aloha ho afaka tsara ity tendrombohitra ity dia jerena izay ao ambadika ao. manjary mandalo amin'ity tetezan-kazo ity indray koa aho. Fa mandalo tetezana impiry moa? Tsy indray ihany e? Ie, dia ilay efa tary aloha be tary. Ka nahoana ary aho no mandalo amin'ity anankiray ity indray e? Humm! Tsy misy an'ity mihitsy nefa ka! Tena marina e! Hah! Marina ity raha misy azoko mihitsy ka! Dia ahoana indray re ity e? Inona no atao? Hanaraka an'io lalana io ve? Nefa koa raha tsy io dia aiza no tokony ho lalana raha izany? Inona koa re ity e? Andraso aloha e! Tonga eto amin'ilay tetezana aho ity, ary rehefa tena kekesina raha ny filahadahatry ny hazo mitsivalambalana eto amin'izao dia tena tsy misy hafa amin'ilay tetezana efa nolalovako tary mihitsy ity. Tena marina izany. Dia ahoana indray ary raha izany e? Hiampita amin'ity ve? Sa hiverin-dalana ary amin'ilay renirano tary aloha? Aa! Aa! Maika no tonga koa aho ka! Tsy maninona ity fa aleo rangahy arahana a! Rehefa tonga ao aloha ao dia mitady vonjy raha vao mahita trano ao. Ie! Izay no atao izao ka! Andraso ary aloha. Eh! Io ialahy ry Liva babena aloha a! Dia mba mitazona mafy fa ny tanako somary hitazona ny sisiny ity ihany a! Zay! Moramora ihany aloha fa tena malemy dia malemy ny hazo. Ny fijery an'ny rano etsy ambany koa amin'izany tena mahafanina be. Zay! Tena afaka ihany marina. Ah! Raharaha be koa ilay teo an! Ary io amin'izay aloha ialahy mandeha amin'izay lesy fa tena reraka zoky ka! Fa amin'ny firy izao ora izao re ry Zo? Ah, hay efa amin'ny efatra. Efa amin'ny efatra ora? Ee. Tena vetivety izy izany an! Efa ela ihany kosa ange izay nidirantsika tato amin'ny restaurant ity izay e! Na ny nanaterantsika an'izy dahy aza tany keo maraina. Marina tokoa aloha izany e! Arona a! Raha izao ora izao dia efa tokony tonga any anie izy izay e! Aiza kosa e! Marina izany ko! Eritreretinao fa raha mitovy tamin'ny haingany tamin'ny maraina iny, hatrizay efa tena ora iray izay angamba no nahatongavana, na ora roa mihitsy aza. Ka sao dia adinonao kosa fa miaraka amin'i Liva ange izy no any e! Tsy maintsy izay dian'iny zazakely iny no arahana. Izay tokoa aloha e! Tsy ho vitany mihitsy ny hibaby an'i Liva miala eo amin'ny fijanonan'ny taxi-brousse ka hatrany an-tanàna. Mbola lavitra ihany nge iny e! Raha izay indray angaha ka tsy mifaka. Fa sao dia tokony handeha amin'izay aloha tsika ry Rosoa a! Ndry! Fa inona koa no mamaky anao? Aa! Ka ny andro aza izany ity efa harivako, moa inona intsony moa izany no tokony hijanonantsika ato e? Ny tiako hotenenina anao anie dia raha miala eto aza isika dia handeha hody sahady ve e? Fa mbola ho aiza hoy ianao ka? Izao a! Raha mazoto ianao dia tsy maintsy mahita toerana alefoana isika. Mba mandehandeha re e! Dia aiza no hitondran'i Herizo ahy izany e? Andao isika hamonjy alim-pandihizana. Dia tena hamerina ny taloha mihitsy izany? Anatin'izao fotoana fohy izao ihany re e! Nahafinaritra ange tamin'ireny ny rojo e! Hay, tsy maninona fa raikitra indray ary e! Ary tsy misy mandeha mody eo raha tsy maraina a! Ekena ary. Nefa mandra-pahatongan'izany aloha, aleo mihodinkodina eto amin'ny villa ihany isika e! itsy aloha itsy izany? Toa lalam-by? Hum? Fa hatramin'ny oviana koa ka hoe nandeha taty toy izao ka nanjary nisy lalam-by toy ity? Hum! Tena hafahafa izao fisehoan-javatra izao ka! Marina e! Tena diso lalana aho raha izany. Dia lalam-by mankaiza sy mankaiza anefa izy izao? Tena diso lalana aho e! Dia taiza anefa izany no nanomboka nivoana lalana tokony ho izy? Dia tena tsy haiko intsony e! Fanina aho! Dia inona indray re ity ny atao e? Eto aho ity. Dia inona ny atao? Hanapaka an'ity lalamby ity ihany ve? Sa hanaraka an'ity lalamby ity indray e? Sa hiverin-dalana? Raha hanaraka an'ity lalamby ity aloha dia izay angamba vao tena ho very tanteraka e! Fa ny azo antoka fotsiny amin'izay dia hoe tsy maintsy na hahita gara na hifanena amina masinina eny am-pandehanana eny. Raha tsy hoe lavitra be koa angaha vao tonga amin'izany e! Raha hanapaka an'ito lala-masinina ito indray, izany hoe hanohy an'iny lalana iny ihany izany. Tsy hay intsony izay hiafarany any. Mbola hanana herijika ho tonga any an-tanàna ihany sa ahoana? Raha hiverin-dalana indray dia haharitra ora firy vao ho tonga any amin'izay lalana tadidin'ny sainy hodiavin'ny tongotra fahiny? Tsy ho alina ety an-dalana ihany ve? Humm! Na ho any na tsy ho any dia hotohizako ihany ny lalana rangaha. Efa antsasak'adiny angamba izay nefa dia mbola tsy hitako ihany izay mangirana amin'ity lalana ity. Miakatra ko, midina ko. Humm! Tsy hita ihany ity izay tena hiafarany. An? Inona io tazako ohatry ny manangasanga io izany? Andraso e! Toa trano? Ie! Marina fa tena trano io. Tafo bozaka aloha no hitako avy eto e! Ah! Tena famonjena ho antsika sy ialahy io Liva raha izany an! Andao haingana aloha hamonjy eny isika fa soa aza sendra an'io trano io ko! Tonga isika ity ry Liva a! Ao, ao midina amin'izay. Dry! Fa tsy ity trano ity ary ve ilay tokony ho hitako tary aloha be tary? Afaka tamin'ilay niampita rano dia miakatra ambonimbony eo dia tokony nahita trano. Tsy nahita trano aho nefa fa mangadihady be ny teo. Tena ity trano ity nefa no tokony ho lalovako teo. Tena marina izany. Ny antony hanaovako an'izany mantsy dia voalohany indrindra aloha nisy varavarana sy varavarankely. Ie! Efa somary miendakendaka ohatr'izao mihitsy. Manaraka an'izany aho itsy WC itsy. Tena mbola tsy adinoko mantsy ilay nandalovan'i Serzo nivily nisotro rano tao. Dia ahoana ary izany izao zavatra izao e? Sa ve dia trano mitovy ihany? Nefa dia ahoana ary aho tary aloha tary tsy nahita an'io fa aty vao nanjary hitako izy ity? Humm! Andraso aloha antsoantsoina ka! Eto ivelany eto koa moa tsy misy na dia ankizy iray akory aza mba hoe hanontaniana. Andraso e! Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona ô! Aiza izay olona e! Dry, toa tsy misy mamaly akory. Andraso ihany hoe aloha. Aiza izay olona ô! Ody nareo aty e! Mahare ihany ve nareo ao e! Aiza izay olona ô! Aa! Tena tsy misy mamaly mihitsy. Tsy misy olona ato raha izany. Izany antsoantsoko izany ve dia tsy heno raha ato ihany ry zareo? Ny varavarana anefa ity toa mitanila fotsiny. Ahoana ary e? Andraso mihitsy aloha ny varavarana no dondonina dia ho hita eo. Ody ô! Aiza izay olona ô? Humm! Tena tsy misy olona ato ka! Ary andraso hovahana moramora ity varavarana ity ahitana izay ato anatiny ato. Ka maninona moa raha idirako mihitsy e? Ie! Andraso. Liva a! Eo ihany aloha ialahy ka! Andraso eo fa vetivety ihany aho dia miverina. Be moa izany tranonkala ato anatiny ato. Mivovoka sy milaly amin'izany tena hum! Ndry! Ny fitaovana anefa ireto avokoa. Ny lovia, ny vilany maro, ny sotro, ny sinibe tany. Andriamanitra ô! Oay! Fa inona iny zavatra nitsiriaka teo ambony tongotro iny? Tain koa e! Ny marina tsy tena voalavo. Ho aiza ny habehany marina? Amin'izay dia mitsoriaka dia any anatin'ilay sinibe tany avy eo. Humm! Tena mahatsiravina ka! Andraso hiakatra any ambony any aloha hijerevana an'izay any e! Izay. Andriakako! Ary ny ato ambony ato nefa toa milamina be mihitsy. Fa ahoana koa ary izany e? Atsy ambany voalavo sy ny loto no manjaka nefa ny ato ambony ato tena milamina be tokoa. Fa inona ary ny dikan'izao e? Ndry. An? Toa misy sakafo misarona ireto. Ie! Sakafo telo vilia. Andraso hoe sokafako. An? Tena mbola mafana izany matoa midona-tsetroka tokoa a! Ohatran'ireny vao avy niloarana ireny. Oadray! Ity kitapo kafe mihantona ity koa aza mbola misy rano mitaitaika. Ohatran'ireny vao avy nampiasana ireny tokoa raha izao fahitana azy izao. Ha! Tena raha izao no izy dia misy olona mipetraka ihany ato amin'ity trano ity a! Fa mety hoe lasa any an-tsaha ohatra. Nefa dia saha aiza koa nefa e! Ha! Nefa raha izao fijery ny zavatra ato ambony ato izao ve? Aa! Andraso indray hoe aloha. Izay ato amin'ny efitra ilany ato kosa aloha no asa e! Andraso jerena. Ny varavaran'ny efitra koa moa ity mihidy be. Andraso ary e! Andraso vohaiko. Nefa aa! Sao dia mba misy olona ihany ary fa matory ohatra e! Andraso aloha dondomina ihany ka. Ody ô! Ody tompoko ô! Ody nareo aty e! Aiza izay olona ô? Humm! Tena tsy misy olona ato. Tsy maintsy hovohako ihany izany ity varavarana ity raha izay no fipetrako. Andraso hoe! Nefa ange izy izany toa mihidy avy any anatiny e! Izay koa nefa no tena lozako. Mihidy avy any anatiny. Nefa iza ny hanidy azy avy any anatiny raha tsy misy olona ihany ato ka! Raha izany dia matory be ireo. Maninona anefa raha ohatra ka ho mpitsohana any e? Shh! Inona koa nefa ny manakana ahy amin'izany eo e? Efa afa-tsiny ihany aho satria efa nandondonako. Zay, zay fa ny tanteraka ity. Ary andraso amin'izay hiditra tsimoramora. Zay. An? Fa ahoana ity? Toa olona matory avokoa ny ato. Ry lanitra ô! Hay ve izany ka natory tato ireto no tsy nandrenesany zavatra nitranga rehetra e! Mba loza koa izany raha torimaso marina a! Oay! Ary tena izy mianakavy mihitsy ange ireto izany e! Ie! Retsy ambony ireto izao izy mivady lehibe. Dia ireto amin'ity ambany ireto ny ankizy anankiroa. Ary fa maninona no dia tena misalobona be ohatran'izao ireto nefa? Andraso aloha, andraso fa azoko ho sokafana ny lamba manarona ny lohany. Hum, moramora ihany ry ry Onja a! Ireto ankizy matory amin'ny tany ireto aloha no aleo tarina voalohany. Ary aleo haingana amin'izay ny lamba manarona azy. Andriamanitra! Tena zava-doza ity! Tena marina fotana mahafaty e! Hay ka fatin'olona avokoa ireto matory misaron-damba eto ireto. Fatin'olona efa taolana sisa. Hay, tena mahatsiravina ireto izy marina. Dia misy zavatra tena tsy mazava amiko mihitsy ato amin'ity trano ity ka. Marina e! Fatin'olona efatra. Ohatran'ireny olona matory ireny nefa. Aa! Tena aleo hivoaka tato faingana fa tena mampatahotra izao. Hay! Tena mistery amiko izao zava-mitranga rehetra ato amin'ity trano ity izao. Ndry! Ary nankaiza koa no nalehan'i Liva teto e? An? Nankaiza no nalehany? Liva! Liva! Andriamanitro ô! Nankaiza no nalehany teto koa e? Liva hoa! Marina tsy tena very ny zandriko. Aiza ary izy teo? Andraso aloha jerena aty ambadik'ity trano ity. Liva! Liva! Hay, ty eny izy kay. Fa manao inona eto nefa ialahy e? Chut! Andao haingana isika sy ialahy hiala ato amin'ity toerana ratsy ity ka! Ahoana ary ireny zavatra hitako teo ireny e? An? Toa ny mbola manohy foana ny fieritreretako ny tenako hatramin'izao. Tsy mbola tonga saina izany aho. Ahoana kosa moa ny fomba hinoana an'ireny? Fa mbola mahagaga hatramin'izao dia hoe ahoana ny fomba nidian'ilay varavaran'ny efitra io avy any anatiny tany? Ary inona ihany koa no dikan'ireo sakafo efa masaka vao nandrahoina tsy ampora firy akory? Eo no tena mbola mistery amiko amin'io trano hafahafa io. Amin'izay nefa ireo razana tao anatiny efa toy ny razana an-taonany maro tokoa. Mahagaga an! Sady mahatalanjona nefa mampatahotra ihany koa. Fa ny tena loza dia manomboka eto dia hoe inona ny ataonay? Aiza ny alehanay dahy? Raha izao mantsy no tena fipetrany dia izay vao tena resy lahatra fa very ato anatin'ity tontolo ity izay sy Liva. Dia ahoana? Aiza ny aleha? Iza no antsoina? Ny andro nefa ity efa miha mandroso hariva ihany. Aa! Tena very izay e! Enga anie ka hahita vonjy alohan'ilay te hamasoandro isika sy ialahy ry Liva ka! Raha tsy izany angamba dia tena ho faty aty. Hum! Ary andao handeha moramora ihany aloha e! Ndry. Rehefa tafakatra aty ambony aty dia toa fasana indray ireo tazana eo ambany ireo. Fa ahoana ary izany e? Fasana mitomandavana hatrery amin'ny lohasaha ery. Aa! Inona ary no tena dikan'izao? Oadray! Nefa ange dia iny mazava be iny izao ny lalana toy ny ity nalehako ity e! Dia mamakivaky an'ireo fasana be dia be ireo izany raha izao fahitako azy izao? Dia mandra-pahatonga aiza koa nefa iny? Aa! Mba marina mafy ary ny dia amin'iny a! Tena aleo miverina mitady lalana hafahafa ka! Sa inona ny atao? Tena izay ka! Tena andeha hiverina isika ry Liva a! Nefa, dry! Ary ohatran'ny misy olona ange ry tazako ry alavitra ery izany e! Ie! Tena olona io. Ramatoa manondra-kanana. Lavitra koa aloha ka zara raha tazana e. Tena andeha ho eny aho ka. Andao ry Liva a. Io mihitsy no tena fanavotana ho antsika. Raha izany mantsy dia mety misy tanàna ihany izany ao ambadika ao an. Ary mety ireo olona ireo no tompon'ireo fasana ireo. Aa. Nefa andraso aloha antsoina ka. Ie! Eo ô! Ie! An! Io kosa anie mifamitraka mitodika aty izy izany. Andraso kopahako anatina aty. Io efa napetrany ilay siny. Dia inona koa izany ataony izany? Ohatran'ny manondro ny lalana midina makeny izy izany. Eny tokoa. Dia ity lalana tokana ity ihany nefa ny atondrony io. Hay! Aleo ary fakir eny ary angaha. Ie! Izay no atao rehefa tsy te ho very iny na dia hamakivaky ireto fasana ireto aza. Tsy mampaninona antsika izany ry. Ary aiza ihany ary izany fiafaran'ity lalana ity izany e? Toa efa ela ihany izay nefa mbola tsy tafavoaka tanatin'ity fasana ity foana aho hatramin'izao. Dia na dia inona kosa aza ve? Ohatra mihodinkodina ato fotsiny ny fiheverako ny tenako. Dia aiza indray izao izao ny lalana mivoaka ato? Nefa dia lalana mahitsy hatrany no nalehantsika teo. Dry. Ary toa miafara eto amin'ity varavarana ito fasana anankiray ito ilay lalana. Fa ahoana e? An! Fa ahoana? Fa ahoana e? Inona avokoa no dikan'izao zavatra miseho izao? An! Herizo a! Fa ahoana e? Maninona ianao? Andraso vetivety aloha. Fa misy inona Rojo a? Andraso vetivety aloha e! Ialana tsiny indrindra aloha e! Avelao aho handeha ho any amin'ny toilette vetivety. Fa misy inona ary e? Marina raha azoko mihitsy. Vetivety foana re aho dia miverina e! Mandehana ary e! Fa inona koa ary no nahazo an'i Rojo iny tampoka teo? Sa marary e? Aiza ko olona mandihy tsara eo ve rangahy ka? Humm. Fa naninona koa ary aho teo? teo. Ohatran'ny misy zavatra izany manindry mandry ahy. Nefa dia inona ary? Toy ny nilatsahan'ny varatra izany ny ambavafoko teo am-paminan'i Hery Zo nandihy teo iny. Aa! Tsy azoko mihitsy ka! Fa naninona teo ianao Rojo a? Hein? Inona no nahazo anao? Miala tsiny indrindra akia a! Miala tsiny fa ohatran'ny nanapaka ny filenatsika an! Hum! Izany tsy maninona fa inona aloha no nahazo anao vetivety teo e? Sao dia tokony handeha hody ary isika? Eny e! Andeha hody ihany tsika rehefa avy eo fa andraso aloha haka saina kely vetivety. Eo, petraha ary aloha e. Ohatran'ny nisy zavatra nandalo ny saiko tampoka izany teo ry Zo a! Tamintsika sy ianao nandihy teo. Zavatra inona anefa e? Tena tsy haiko e! Ohatran'ny nisy alahelo nitambesatra izany tato am-poko. Tsy haiko na inona na inona no nahatonga an'izany. Sao dia marary ary ianao? Humm, tsy maninona anefa. Ka dia inona fotsiny ary? Humm, tsy haiko re ry Zo a! Andao mihitsy aloha isika andeha hody raha izany ka. Andao ary e! Avy etsy aloha ianao. Dia hum, anaovy aloha ity tour zone-ko ity. Eh, ka efa nanao ahoana ianao izay Rojo? Ah, efa tsy maninona intsony aho ka. Fa inona ary ny zavatra tena nahazo anao tampoka teo iny e? Dia tena tsy haiko e! Raha tsy nahazo an'izay torimaso kely izay ianao, tsy nisava mihitsy. Ie, tsy te hanaitra an'i Herizo aho fa na hatramin'izao tokoa aza dia mbola tsy mitombina ny eritreritro. Fa mbola mangatsiaka angaha ianao? Ie. Eo ary aloha ampiako an'ity ny lambanao e. Dia andraso. Andraso ampidinako dite an'ity thermos ity vetivety. Fa rano taiza? Angaha mbola mafana ny rano ao anatin'io thermos io? Hum. Rano vao nampangotrahako vao teo re ity e. Hay ve e! Tamin'ny ianao natory teo iny no nanararaotako nanao an'izany. Ah. Ianao koa moa vetivety ihany dia taitra. Fa angaha ianao mbola tsy natory mihitsy? Ahoana moa Rojo no ahitako tory aminao hita tsy salama izao a? Hay! Fa mba amin'ny firy aloha izao andro izao e? Ratsy tokoa e! Amin'ny 11 sasany alina? Hay ve efa alina be e? Eritreretinao aza ve fa amin'ny valo isika vao tafody taty teo iny ko? Andao amin'izay ary aloha isika hatory e! An? Rojo a! Tena tsy maninona ndry a! Efa kely foana mantsy izao no tsy niantsoako an-dry dokotera Mamy teo. Tsapan'ny lohan-dry anefa tsy mahamay. Aa ok re izao e! Fa, fa aiza izany? An? Tena marary mafy aza ny lohako izany. An? Liva? Ary nankaiza i Liva? Fa naninona ary aho e? Inona no ataoko eto amin'ity toerana ito amin'izao andro efa alina be izao? Maizina be. Sa andraso tokoa e. Fasana. Fasana. Ie. Fasana ny hitako. An? An? Ary ok izay fa izay vao tsaroako. Nisy ramatoa nanondraka anana tery ambany tery dia saika toneda. Tsy nety tonga teny mihitsy nefa izay fa nisakodina tato amin'ireto tokotanim-pasana ireto fotsiny. Ie, tena izay. Ireo manodidina anareo avokoa izany izao ilay fasana? Eny fa na dia tena maizina tokoa aza ny andro. Eny e! Dia safotra aho izany teo? Dia nankaiza anefa Liva? Aiza no nalehan'iny zazakely iny? Andriamanitro o! Tena very ny zandriko. Aiza moa ilay kitapoko teo? Tena maizina koa ange izy izany e! Aiza ary izao no nalehany e? Andraso aloha tsapatsapaina eto amin'ity manodidina ity. Mino aho mantsy fa eto ihany izay no latsaka. An! Misy angamba izany voatsapako ato izany. Ie! Ary andraso aloha avoaka ilay lampe tato hitsilovana lalana. Aiza moa no nasiako azy? Ah! Tsy eto. Ary aleo arehitra amin'izay. Izay. Dia aiza anefa no nalehan'i Liva izao? Nankaiza no nalehany nandritra an'izay fotoana nahasafotra izay ka tsy nahatsiarovako tena? Dia taiza izy e? Sa ve efa nisy nibata teto akaiko teto? Ah, andraso aloha jerena ny manodidina ny fasana e! Liva a! Liva ô! Efa in-dimy aho izay no tafaverina teto amin'ity faritra nifohazako teto ity. Dia ahoana? Inona ny atao? Aiza ny tany alehako amin'izao andro alina be izao? Inona ary izay no nanjo an'i Livan e? Aiza izy no tsy hitako eto? Tena mijaly aho ka! Very aho! Amin'ny fomba ahoana anefa ny hatafovahako amin'ity tokotanim-pasana be dia be ity? Ary mety amin'ny firy aza izao izao andro izao e? Andraso e! Ahay efa amin'ny 4:30 maraina? Efa mangiran-dratsy. Teto koa aho dia resy tory teto marina. Andraso aloha hitsangana eto. Miezaka ny hiala eto amin'ity toerana feno fasana be ity aloha maimaika. An? Ary toa fa aiza indray re ity toerana misy anà ity e? An? Lanitra ô! Fa maninona eto indray aho e? Toa eto an-tampon-kavoana anebakeba-tany eto fotsiny no misy ahy. Ahoana ary izany? Fa angaha moa za tafavoaka tao anatin'ilay tokotanim-pasana tao iny ihany ny alina ka? An? Marina raha misy azoko intsony mihitsy izao zavatra rehetra izao ka! Raha ny fitadidiako azy nefa dia nisangodina tao fotsiny aho. Ary niezaka nivoaka ihany nefa tsy tafavoaka. Manaraka an'izany tsy hita Liva. Teo amin'ilay toerana nivezivezeko teo iny ihany aho no farany niresin-tory. Dia izay. Nefa dia ahoana indray no eto amin'ity toerana ity no misy an'ahy ankehitriny? Aa! Tsy mazava amiko intsony ka! Marina raha misy mazava amiko mihitsy izao zavatra izao. Niarina teto nefa dia handeha ho aiza indray e? Aiza ny hitady an'i Liva? Ary aiza ny lalana mankany amin'ny toerana alehako? Aiza no misy an-dry Bebe sy Neny? Herizo. Herizo. Herizo mifohaza re fa efa maraina ny andro e. Ah. Hay efa maraina ny andro. Hum. Mifohaza. Ary angaha ianao taitra sahady? Ie. Zaza ange tsy natory intsony iny nifoha alina iny ka mandrakizao e. Fa ahoana? Hum. Tsy nety nahita tory fotsiny aho. Rojo. Dia inona fotsiny no nataonao teo? Inona moa fa namaky boky aho e. Fa naninona ary aho raha nifohazonao? Aa! Mampalahelo ahy ianao raha hifoha amin'ny torimasonao noho ny tsy fahitako tory. Ary efa nanao ahoana aloha ianao izao e? Aa! Efa tsy maninona re aho e. Hay kosa. Reraka noho ny tsy fahitako tory fotsiny aho. Ireo aloha ny sakafonao any dia mandehana miasa fa sao dia tara e. Hum. Za angamba rojo tsy handeha hiasa mihitsy androany. Aleo fa hiaraka ho any amin'ny dokotera isika. O ry Rojo a! Efa tsy maninona ange ahy e! Aa oa! Aleo mihitsy re izay no atao. Dia ahoana? Dia tsy hiasa izany ianao? Aleo fa ho teneniko Jerry. Dia ny adala aloha no hanolo ny asako ao androany. Fa nga koa izy tsy miasa ka? Izy izao mbola congé-ko. Eny e! Fa zao ano lazaiko anao re ry zo a! Hoe ahoana? Mba tonga soamatsara any ihany ary ve ry Onja sy Liva e? Efa tonga any tokoa re izy izay e! Fa inona koa no mahalasa anao hieritreritra an'izany? Aa! Mieritreritra fotsiny aho teo hoe tokony efa mba mitelefaonina izay neny raha toa ka efa any izy, araka ireny efa nifanarahana tamin'i Onja ireny e! Ka mety ny fitadiavana réseau koa ange izao no tena olana e! Hitanao ihany iny toerana misy anareo iny? Ka na izany aza. Mety raha toa andreo angamba izy zao vao hiantso. Za koa zany efa malahelo mafy an'i Neny mihitsy. Nenao kosa zany a! Vao hoe andeha ho any Onja sy Liva dia efa i Neny no tao an-tsaiko. Ary tsy niteny an'izany ianao talohan'ny nandehanan'izy dahy dia niaraka nandeha tany avokoa isika efatra dia mba nanao excursion mihitsy. Hita ho'a! Izao efa tsy mety intsony ko. Herizo a! Ahoana? Maninona tsika raha makany e? Eny e! Efa ao an-tsaiko ihany koa aloha izany. Angamba any mihitsy aloha no manao ny 26 juin amin'ity. 26 juin-nao ahoana e? Izao tsika no any. An? Ahoana? Izao e! Izao! Ahoana koa izany programanao izany ary? Sao dia mba tokony ho any tsika re ry Zo a! Hum? Raha ny anio kosa aloha tsy mety ka! Aiza ary ny fotoana amin'izany? Ka ianao teo nilaza fa tsy handeha hiasa ihany. Ka noho ianao tsy salama io ange no antony nandraisako an'izany fanapahan-kevitra izany e! Izao nefa ity ianao toa mikiry ny handeha ihany. Ka tsy mety ange ny saiko e! Aa, tsy mety kosa aloha raha anio rojo a! Farafaharatsiny amin'ny herinandro. Ary rehefa tena dodona ianao a, dia any tsika vao mandeha. Dia tratrarintsika any izy dahy dia mba miaraka amintsika miverina ihany koa. Tsy efa tara ve izany? Efa nalehako na ny ankandrefana na ny any atsimo na ny any avaratra na ny atsinanana aza nefa tsy nisy nitondra niverina tamin'ilay toerana feno fasana io intsony. Any izay toerana mety ahitako an'i Liva anefa. Dia sanatria koa ve ka efa maty ve izy e? Sa dia lasa aiza fotsiny? An! An! Andraso e! Ohatran'ny misy olona tamy iny manantona avy lavitra iny izany. Ie! Tena olona iny. Andraso aloha fa tena eto no mety fanavotana ho ahy. Misaotra anao Andriamanitra. Tsy eto izy fa tamy. Ie! Azafady hoe tompoko. Tena nasesin-janahary hanavotra ahy ianao tompoko. Dia izany notantaraiko anao izany re tompoko ô! Ka asa na afaka ny hanampy ahy ianao? Mba loza koa izany nahazo anao izany anaka. Henjana mihitsy. Eny fa na dia tsy azoko aza ny tantaranao rehetra teo dia tsy maninona fa efa nanampy anao aho anaka. Fa inona moa izany no tsy azonao? Tsy maninona ange fa azoko averina azavaina aminao e! Ee, tsy mila azavaina intsony e! Efa mazava. Ndry. Ahoana koa ary ity rangahy ity izany? Ka aiza moa izany izao no toerana tianao aleha? Araka ny efa nazavaiko taminao teo tompoko dia zafikelin-dRamatoa Zeline sy tompokolahy samy aho. Hay! Sao dia mba zanak'ingahy Batista sy Ramarguerite ianao? Hay! Izy indrindra! Ary andeha ho any amin-dry zareo aho izao anton-diako izao. Hay ve? Eny tompoko. Ka inona anaka no ataonao aty? Ka efa nambarako taminao teo ange fa very aho e! Ohatran'ny voan'ny tamberin-tany izany aho, tsisy tsaroako intsony. Efa omaly ohatr'izao nefa izay no niala tany Antananarivo. Mahagaga ihany ko no. Fa ahoana tompoko? Fa aiza moa izany izao ity toerana misy ahy ity azafady raha tsy mahadiso? Aty an-tampon'Antanandolo no misy antsika izao. Antanandolo? Eny e! Antanandolo izany ve tsy ilay toerana fambaran-dReny eny ihany fa toerana be matotoa sy angatra? An? Hoe marina tokoa izany ka! Ka izay aza mahagaga ahy hoe inona no tokony ataonao aty nefa any Ambohitrezaka ny toerana tokony alehanao raha izany. Mahagaga izany! Andriamanitra ô! Dia aty tokoa ve no misy ahy amin'izao fotoana izao? Marina izany e! Fa hono aho raha tsy mahadiso? Raha miala any amin'ny arabe moa izany dia tokony ho adiny firy eo vao tonga an'ity toerana ity? Oh ry kiala kely ity a! Ianao ve ho tonga aty raha tsy afaka telo andro raha na na afaka amin'ily arabe iry? Telo andro? Telo andro hoa! Raha olona matanjaka aza izany. Ka ahoana no ilazanao fa eto Antanandolo ary no misy antsika amin'izao e? Za nefa omaly tolakandro no niala ny arabe. Kiala kely ity ve tsy mahalala ny lazan'Antanandolo e? Mahagaga ihany izany zavatra izany a! Nefa raha ireny zavatra nahazo an'ireny dia toa aa! Ohatran'ny resy lahatra amin'izany ihany aho. Dia ho tonga aty tokoa ve za? Tena iangaviako re ianao tompoko ô! Andao re mba hiaraka hitady ny zandriko e! Rehefa izany dia mba aterinao any Ambohitrezaka izay. Tena mbola lavitr'ezaka izany ry kialakely ity e! Marina e! Eo moa re tompoko mba miangavy anao re e! Omeko ange izay vola ilainao e! Omeko rehefa tonga any tsika! Eo moa mba miangavy aho mba hanafaka amin'izao fahaverezako izao e! Raha nitady ny tsy hita kosa aloha tena sarotra e! Andray! Raha ny hitondra anao any Ambohitrezaka angaha no saina azoko atao? Aiza no hitadiavanao olona amin'izao tany efitra izao? Misy ny hitanao zao eo? Eny ary e! Tsy maninona fa rehefa hitako fotsiny ny lalana mivoaka ato dia izay aloha. Ndao ary za tohizo e! Raha izao fandehan'ity rangahy efa osy ity izao ve no arahana tsy rahoviana vao tonga any? Fa hono hoa, raha miala eto mety mbola lavitra be ve vao tonga any tsika? Raha tsy misy sakatsakana eny an-dalana dia vetivety ihany isika dia ho tonga any ka. Sakatsakana? Fa sakatsakana inona? Hum, tsy hitanisa aminao izay mety ho sakatsakana azo eny an-dalana aho. Herizo a! Oh! Io fa ohatran'ny misy mandondona ao ivelany ao re a! Ho avy e! Faingàna ianao e! Fa iza koa ary izany? Voay aloha fa miandry ilay olona e! Eny e, andraso ary. Ah! Hay fakitera! Manao ahoana ianao? Ah, taratasy? Ao, ao, ao fa soniaviko e. Misaotra anao an. Zay fa dia veloma indrindra ary. Fa iza izany ry Herisoa? Taratasy re ity e. Taratasy ho antsika. Hum? Taratasy avy aiza iny? Raha izao fahitako azy izao dia mety avy any ambanivohitrareo ity a. Izany tokoa ve? Angamba avy any amin'ireo ray aman-dreninao. Eto aty hoe? Hum, ity. Fa inona ary no mety hambarany ato? Asa? Datin'ny afakomaly ny niaingan'izy ity tany an! Mety ho ilay vola efa nampitondraintsika an'izy dahy angamba. Humm. Sokafy aloha ahitana izay ambarany e! Andraso tokoa e! Tsy sora-tanan'i Neny ity fa soratr'olon-kafa an! An'izy telo mianadahy. Mamangy. Humm. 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 Tsy ho lava resaka aho fa zao no antony nampandrenesana anareo zanak'i Ramargerita sy Ingahy Badista mivady. Amin'alahelo lehibe tokoa no ampahafantarana anareo telo mianadahy zanany fa izy mivady dia nodimandry ny alin'ny asabotsy 25 novambra lasa. Rojo a! Rojo! Sarotra ity marina. Na dia efa voalevina aza ny razana, tsy maninona fa anatonantsika mpanandro izany dia atafintsika azy ny lamba ary fanaovam-beloma azy farany ihany koa. Eny e, ze hitanao fa mety re e. Aleo izay no ataontsika e. Izao ankehitriny izao ihany dia andao isika sy ianao hiaraka hividy an'ilay lamba. Fa ahoana tokoa? Ahoana hoy ianao? Dia mba ahoana tokoa moa izany ny position an'izy dahy? Eny tokoa hoa. Nahatratra ny fandevenana ihany ve izy sa nanao ahoana? Raha araka ny fikajiana izany fotoana rehetra izany aloha dia tokony mbola nahatratra ny razana tao tokoa ry zareo an! Omaly ange izany e! Eny e, na dia izany aza. Nefa aloha Rojo, tsy mbola misy zavatra azontsika antoka hatramin'izao ny momba an'i Isdal a! Na nahoana ary izay no mety alahelon'iny zandriko iny tamin'ny fandrenesana an'ity vaovao ratsy ity e? Inona no mety nataony izay? Iza no mba nampionona azy? Eny e! Tsy eritreretin'ny saina aloha izany hatreto. Rehefa tonga any isika dia ho hita eo ny marina amin'izany. Tena sahirana ianao ity re ry Zo a! Ianao ity koa. Inona fotsiny ary no nahavadiko anao? Raha toa isika tsy hifanohana amin'izao fotoan-tsarotra izao? Eny e! Tsarovy ry Rojo fa ny fifalianao no fifaliako a! Ary ny fahorianao dia fahoriako ihany koa. Misaotra akia. Tonga isika ity. Andao amin'izay ary aloha hiditra eny an-tsena hijery an'ilay lamba. Tena efa ela dia ela ihany izay nandehananay sy ity rangahy ity izay. Nefa dia mbola tsy mety afaka amin'ity tany ngazana be ity ihany izay hatramin'izao. Za anefa izany efa manomboka ho reraka dia reraka tokoa. Sady noana no mangetaheta. Aiza ihany ary ny fiafaran'ity lalana ity? Fa ahoana tompoko? Inona ny ny kalakely? Mety mbola lavitra eto amin'ity toerana ity ve tompoko vao mety hahita rano isika? Rano? Tsy izany mantsy fa tena main'ny hetaheta mafy ako. Izao no lazaiko amin'i kalakely a. Ahoana tompoko? Mandidy anao mihitsy aho aloha tsy hiresaka na hanontany zavatra ahy raha tsy afaka amin'ity lalana mideza ity isika. An? Fa ahoana? Ka tianao ve ny hiavian'ny loza ho antsika eto e? Fa loza ahoana? Tany mason-dolo ange ity ry kalakely e! Ny hery rehetra dia eo am-pelatanany avokoa. Tsy azoko. Ianao milaza ho mangetaheta io. Vetivety foana dia ho hita maso eo ny renirano madio mangatsakatsaka toy ireny eny an-doharano ireny. Aiza anefa ny eritreretanao hisian'ny rano amin'izao toerana izao? Marina tokoa ve izany e? Toy ny nanjo anao omaly ihany e! Dia izany tokoa ve no nahazo ahy omaly iny? Marina izany ry kalakely ity a! Dia ahoana? Mety mbola hisy fanantenana ihany ary ve ny amin'i Liva e? Aiza izy? Ny sofiko ary ve no lalodalovana sa ny hanoanana no tiako fa ohatran'ny mahare feon-javatra mikotaba ange aho izany e! Andraso e! Ie, toy ny feon'olona mihorakoraka izany ny henoko. Fa avy aiza ary izany feo izany e? Jereo ange ity rangahy ity amin'izany raha taitra akory. Sa dia toy izany mihitsy ny fiainana ity e? Marina tsy mampatahotra izy izany ka. Za koa moa tsy avelany hiresaka sy hanontany akory. Andraso aloha rangahy a. Ie, fa tsy mahare feon-javatra hafahafa ve ianao? E! Ianao ve izany feo reko izany e? Feo mikotaba be ary ohatran'ny tsy lavitra antsika mihitsy raha ny fandrenesana azy. Fa ahoana koa ary izy izany? Toa tsy mamaly mihitsy ity rangahy ity. E! Chut! Marina. An? Fa milaza aminao aho, aza miteny fotsiny. Na inona na inona feo renao eo. Aza miteny. Ary izao an. Ie. Aza mieritreritra any aoriana any fa ny lalana ihany zorony. Ataoko toy ny tsy re izay mpitaba eny sofinao eo. Mazava aminao izany? Eny ary e. Izaho no mandidy anao vao tokony hisokatra ny vavanao. Zay. Afaka isika aloha. Afaka? Afaka miteny amin'izay ianao e. Hono aho, fa inona avokoa ireny zavatra rehetra ireny e? Izany ny feo sy antsoantson'ireo fanahin'ny maty rehetra, raha tsy fantatrao. Feo an'ny fanahy? He, ity amin'ity toerana ity. Ary minoa ahy marimarina ianao fa raha tsy izaho niaraka taminao dia efa lasany ianao. Fa ahoana e? Raha tsy mahafantatra an'ity toerana ity aho, dia tsy misy afaka eto. Fa ahoana hoa? Ahoana no nahafantaranao an'ity toerana ity? Fa indry ve ry kalakely ity tsy mahafantatra azy a? Fantatro tokoa aloha raha nilaza no Masedolo e! Saingy tsy ho azoko veroka velively hoe toerana tahaka an'izao izy izay. Marina tokoa izany, satria izay tafiditra ato dia tsy tafavoaka intsony. Ka ny mbola mahagaga ahy ange tompoko dia ny fomba nahafitafidirako teto e! Dry. Fa tsy hoe andeha ho any ambony trezaka ve aloha ianao ty e? Marina tokoa izany fa andeha ho any ny anton-diako nefa. Hum. Be ny zakazaka nandeha ny an-dalana angamba. Tsy haiko aloha izay tena marina fa tamberin-tany kosa aloha ny fahafantarako azy e! Ry kalakely ty e! Ka tamberin-tany indrindra ange ny endrika isehon'ity toerana ity e! Ahoana koa izany? Hitako ireny nahazo anao ireny ka! Izany ve? Izany mihitsy! Dia ahoana anefa? Zavatra maro izao no hitako sy nolalovako ko! Ity kalakely ity ve tsy ilazana e! Ary ahoana tompoko no nahatongavanao tamin'ity toerana ity ary e? Nahatongavako teto ve? Ie! Tsy nisy afa-tsika sy ianao irery izao mantsy ny olona namakivaky iny tany ngazana be iny ko! Marina dia marina tokoa izany. Marina izany ry Kiarakely. Ary iraka hamonjy anao tokoa ange no nahatongavako teto e! Iraka? Fa iraka ahoana ianao? Avy hatrany dia fantatro any amin'ny toerana misy ahy any fa misy olona very ka mila vonjy aty amin'ny tany efitra aty. Dia izay no tsy maintsy nahatongavako. Fa ahoana izany e? Ary aiza moa izany izao ny tanàna misy anao? Mifanila amin'ireo ray aman-dreninao ireo ihany e! Mpiray tanàna amiko ange ry Ingahy Batista sy Ramarguerite e! Hay ve e! Dia any Ambohitrezaka ihany koa izany ianao mody? Ee, handalo teo Ramasina indray isika izao a! Fa atsara aloha ny resaka. Aleo dia tsy ny sofinao intsony no handre tahaka ilay teo aloha a! Fa mety hahita zavatra maro ianao. Izany a! Eto izany isika no tsy maintsy mijanona. Ei! Eto no farany tonga ny fiara. Efa mba lasa lavitra ihany aza raha izay lalana vitantsika izay niala ny arabe goudron a! Ee, marina izany. Dia aiza izao ny fiara ny apetraka? Ka na avela eto aza moa io haninona? Iza no handalo aty anaty kirihitra aty? O ry Rosoa a! Koa raha very amin'izany ny zavatra dia ahoana? Ka mandra-pahatonga antsika any an-tanàna fotsiny ange e! Rehefa tonga any isika dia maniraka vatan-dehilahy ao an-tanàna hiambina azy aty. Mba matokitoky koa ianao izany ka! Ny hifanena mpaka kitay no ahiako. Ny dahalo aty ambanivohitra aty mantsy a, aty anaty ala aty no tena angadiny. Indrindra fa ny aty aminay aty. Mbola tsy mahafantatra ny tena tanàna aty marina ianao. Tsy vao androany anie no tojo tahaka an'izao taty e! Ka ndao amin'izay re e! Sao mantsy ho tratra maizina aty tsika. Eh, efa amin'ny efatra sasany tokoa. Herizo a! Tena efa maizina be ange izany andro izany e! Marina raha hahita lalana intsony ny masoko. Andraso ary e! Andraso aloha arehatra ilay torche ato. Hum! Tiana ianao. Izay. Mazava tsara izy izao. Mba zay ahay. Nefa na izany aza, mandehana moramora ihany a! Hum! Efa mba nanezaka ny nandeha mafy ihany isika tamin'ny lalam-pirenena teo nefa mbola izao tratra arivo izao ihany. Sh! Tsy hitako koa izay nahamaika antsika hanao dia alina tahaka izao re ry zoky a! Ohatray, ianao aza efa maika sy todina ery ko. Ka misy hafa aiza moa izao raha ohatra ary ka ny ampitsontsika vao niala tany e! Efa samy tsy hahatratra ny razana ihany. Izao ity fijaliana mitsapatsapa amin'ity andro maizina ity fotsiny. Hum, tsy maninona re io e! Tsy hanenenana izany. Hum. Herizo a! An? Fa aiza ho aiza moa izao no misy antsika e? Tsy voavinaninao intsony ve? Aa! Tsy fantatro intsony mihitsy ga! Raha afaka kelikely amin'ity lala-maitso ity tsika izao dia tokony handalo an'ilay tetezana somary malemilemy iry. Hay tokoa moa mbola tsy nandalo tamin'iny tsika a! Avy any avaratra isika mantsy ilay nivoaka teo, satria tany no nisy ny hazon'ny fiara naleha, dia tsy nandalo tamin'ilay fiakarambe mideza intsony. Humm, marina tokoa izany. Fa mbola lavitra moa izany sa efa akaiky ihany ny misy an'ilay tetezana e? Ah, io angamba. Io efa tazana manangasanga eto io. Io mihitsy ilay arofanina. Hitanao tsy lovin'ny jiro? Herizo a! A? Tena tsy mety amiko ity ka! Fa ahoana e? Tena ohatran'ny matahotra aho handeha amin'ity tetezana ity a! Fa maninona? A, io fa tantanako ary ianao e! Aa! Tena tsy mety re e! Tena marina e, matahotra aho a! Eo indray ary babena raha izany. Humm, aleo mihitsy aho babenao fa tena matahotra aho ka! Ao ary, miakara. Zay. Ary aza mijerijery any ambany any intsony. Ny lalana diavin'ny tongotro fotsiny tsilovinao amin'iny jiro iny. Izao? Ehe, Mety? izao. Ah. Tena mifanelanelana be mantsy ilay hazo mitsivalambalana any ka mety tafalatsaka any ny tongotro. Eny e, nefa moramora ihany ianao na izany aza. Aza mihetsiketsika fotsiny ianao e! Izay e! Ary inona ary izany zavatra midoboka be izany? Tsy misy inona re io e! Izay azo avy andehanako dia latsaka any anaty rano any. Tsy ngelahela be ihany koa anie ilay fipetrany e! Izany ve? Aza matahotra ianao fa tsy hianjera any izany koa ry isika. Mitandrema tsara an! Efa eto afovoany isika izao mantsy. Moramora ihany an! Eny e! Aza matahotra ho ahy ianao. Oay! Herizo a! An? Ahoana? Jerenao io aloha io. Fa misy inona? Io e, io jereo, io. Tsy misy an'ireo hazo mitsivalambalana intsony io fa arofanina amin'ny ankavia sy ankavanana fotsiny sisa. Dia vy tokana mahitsy mandra-pahatonga eny amin'ny farany. Tsilovy tsara tokoa i Rojo. Io e, io. Tena marina izany. Dia ahoana io? Hum? Eo izao no tena olana. Aa! Aza mandeha amin'io ry Roso a! Hum! Fa angaha moa ity misy safidy intsony e? Fa tsy misy safidy ahoana e? Ka na hiverina aza ange tsy misy azo intsony koa ao e! Efa ilay nidoboka any anaty tetezana teo avokoa izay nitsahako. Ry lanitra ô! Dia ahoana ity? Izao an! Tazona mafy amiko fotsiny ny tananao dia akipio ny maso. Fa ahoana e? An? Hanaraka an'iny sisim-by amin'ny arofanina iny no alehantsika. Dia tsy maintsy hitazona an'iny ny tanako anankiroa. Dia ianao ihany no mamikotra mafy ao am-babeko ao. Sao dia hahita loza amin'izany tsika ry Rojo a! Aza matahotra an'izany ianao e! Ka jereo ange e! Iny sisiny iny ve raha hisy dia hisy tsy ho dimy santimetatra eo ho eo? Dia amin'iny no alehanao? Haiko tsara re ny mandeha amin'iny fa aza matahotra ianao a! Ka ndao ary e! Hitanao izao fa izay isika dia efa afaka tamin'iny tetezana malemilemy iny. Tena efa drodroka tokoa ilay tetezana an! Dia io tetezana io ihany izany no nandehanan'izy dada aty raha izany? Eny hoa dia ahoana izany no nahafahany nandeha teo? Ka mety nanaraka tanimbary izany ry zareo. Aiza no sady hibaby an'i Liva ve no handeha amin'io? Marina izany. Miala eto indray moa izany raha ny fitadidiako an'ilay lalana dia tokony hananika tendrombohitra indray isika. Dia izay vao tafiditra ao anaty ala kininina. Ie, marina mihitsy izany. Fa tsy reraka ndry e! Ka na reraka aza ange tsy maintsy atao izay hahatongavana any haingana mba hahazoana aina e! Tena mila tsy ho arako intsony izany dian'ity rangahy ity izany a! Amin'izay tena efa hainy tsianjery tokoa ny lalana. Na dia masikiotroka aza dia efa fantany hatramin'ny tatatra kely indrindra. Tsy arakaraka ny fahitana azy eo efa somary osa fa tena mbola matanjaka izany raolona a! Samy niara-niala tany an-tanan-doro izao ihany nefa. Amin'izay ihany koa no mahagaga ahy dia toerana mbola tsy falehako mihitsy izao toy ny nitondrany ahy nefa tokony mba efa nakaikikaiky ihany. Humm. Ary andraso aloha anontaniana. Fa hono ho'a e! Efa mba ho aiza ho aiza izao ity toerana misy antsika ity? Afaka any Mamasabary eo angamba dia manomboka hiditra ana Ambohitrezaka isika. Hay ve! Hono hoa, fahavaratra sa andrefana Ambohitrezaka izao ity misy antsika ity? Tena vonin-dambertany tokoa ange ianao izany. Avy any atsinanana isika izao no mipoitra. Izany tokoa moa ô? Ie. Efa mba misy fanantenana kosa izany ko. Efa manakaiky ny tanàna. Raha ohatra nono ianao anaka an, handalo tanàna isika ato ho ato, taloha ato izany. Izany hoe fianakaviana ihany izany le andalovantsika ato e. Azontsika atao tsara ny mivily ao aloha. Ka misy tsara ankoatran'izany indray ara ve? Indray andro tontolo aho mantsy izany tsy nisakafoko. Herizo a! Ah, fa misy inona? Rehefa afaka kay iny tendrombohitra iny dia tokony handalo ao amin'ilay fasan-drazan-dry Dada tsika. Izany tokoa moa? Ie, tokony ho atsy ambadik'itsy kirihitra ala ity izao no misy an'ilay fasana. Ee, efa natoronao ahy tokoa iny saingy tsy tsaroako. Tena marina izany ry Herizo a! Hum. Ary raha ny tena marina aza dia ao ny fasana tokony hilevenan'izy mivady. Marina tokoa izany. Ie, tena ho lalovantsika ao tokoa ilay fasana. Afaka an'ity kirihitra ity moa izany hozy ianao? Ie, izay mihitsy no fahatadidiavako azy. Lalovantsika amin'ity lalana ity ihany re e. Hum. Sady amin'izay an. Oay, mangina hoe ianao? Fa misy inona? Hum, moramora aloha. Fa inona izany e? Mangina ianao dia henoy tsara e. Henonao ve izany? Toa feon'olona miresaka izany re ry Zo an? Ee, tena feon'olona miresaka tokoa. Ary avy aiza izany ary? Avy eo aloha eo ary somary miankavanana. Izany tokoa. Moramora aloha ianao. Fa iza izany e? An? Olon-dratsy ve? Hitanao ve ny hitako Rojo? Avia eto ianao. Fa inona re izany e? Avia e! Reo, jerenao. Oay! Oay! Herizo a! Tena le fasana io! Le fasana? Ie, le fasana mihitsy io! Dry! Ary inona no ataon'ireo olona be dia be eo ireo? Herizo a! Tena tsy tara tsika! Fa tsy tara ahoana koa e? Tena zao vao alevina izy mivady raha izany! Jerenao fa misy telolahy ireo izao miady fasana, dia ireo no vatapaty anankiroa. Rojo a! Andraso aloha. Tena marina izany ry Zo a! Andao haingana tsika hoeny fa tena mbola reo ry zareo. Azonao antoka aloha ve izany fa tena fianakaviana ireo e? Andraso nge e! Ah! Marina izany. Io midina ambony fasana io mantsy izao i Dadavelo. Hitanao? Dadavelo ô! Dadavelo! A? Manahoana ianao? Hay ve nareo e? Manahoana ianao? Tena izao mihitsy izay vao tonga e! Fa naninona izao nareo vao tonga e? Ary naninona no mandeha maizina? Ka vao androany maraina mihitsy ange vao voarainay ilay taratasy avy aty e! Izany ve? Ee, marina tokoa izany. Ary tapaka ny hevitra fa androany ihany izay dia tsy maintsy tonga aty. Hum! Raha nisy kely foana dia tara nareo. Jereo raha tsy efa be maty fasan'ireo ry zalahy. Dada! Dada! Neny a! Fa naninona re dia nilaozanao sahady izay e? Fa naninona loatra re e? Fa dia nahoana e? Dia izao ve sisa ny hafaranareo e? Sao dia tsy rariny e? Sao dia tsy rariny hoa? Aha. Ok izay akia. Ok izay Rojo a. Mahaiza mionona anaka fa efa zao no anjarany. Ataontsika olombelona ahoana moa e? Efa betsaka ihany koa ange akia ny adidin'ny faniteky an-tany e. Ary fa maninona no maizina be tahaka izao vao roso tamin'ny fandevenana azy nareo e? An? Tokony efa nandrasana andro maraina rehefa tsy vita mazava. Izany indray aloha anaka dia noho ny anton'ny fahatetemin-tanàna antsika ity. Raha ny tena izy mantsy dia niandry anareo tokoa izahay nefa ela moa tsy niverina dia tapa-kevitra ihany ny tsy maintsy nandevina anazy anio. Aiza e? Fa aiza izao izy dahy ry Dadavelo? Izy dahy zanaka. Fa i Onja sy Liva ka. Hay ve? Ao izy ka! Nankaiza moa no nalehany teo? Teto akaikin'ireto razana ireto ihany no nahitako azy teo. Angamba lasa ao anatin'ireo olona maro be ireo indray. Ah! Ehe, io Liva ka. Jereo anie, io trotroin'i Nenitoa io angamba. Ie. Marina tokoa izany. Andraso aloha alaiko izy e. Ka ahoana? Voky tsara izany ianao an? Ie, izay vao tena azoko ny aiko. Tsara izany ka. Fa hono hoa e. Naninona hoa ianao tsy nety natoriantsika tany dia ny androandro mazava indray vao nitohizana ny dia? Aa! Tsy mety izany ka. Fa ahoana? Tsy mety ny fiandrasana andro mazava izany ry kalakely ity a! Ka tsy misy mifankaiza ange raha izao elanelana izao e! Izao aza efa amin'ny 12 ora sy sasany alina katroka ko! Humm! Tsy maintsy tohizantsika izao alina izao ihany ny lalana. Lazaiko marina aminao mantsy fa tsy ho tonga any intsony ianao raha tsy anio dia ny anio ihany. Fa ahoana? Ny fotoanako maro aza efa hafa indray e! Eritrereto fotsiny fa manomboka misy mazava fotsiny dia efa lalana hafa indray no zorako. Hey! Fa Dadavelo tokoa moa izany ny fiantso anao raha araka ny niantsoan-dry zareo ny anaranao teo e? Eny retsy a! Izaho kosa ny Onja. Efa fantatro anao ka. Izy mivady efa nilaza tamiko izany tokoa e! Hey! Ary izao dia lazaiko aminao an, fa fantatr'izy mivady tokoa aho. Hono hoa, feno tokoa ny laza fa nifanila trano tamin-dry zareo e! Ie! Nefa za efa mpanao vacances aty ka nahoana moa no tsy nahafantarako anao hatrizay ka! Vao tamin'ny herintaona aho za no tonga taty farany. Henoy tsara an! Fa mbola zazakely nitondra Marguerite ianao no niala teo amin'io tanàna io. Teo aho no niala zany tamin'ny mbola kely iny. Ary nila ravinahitra tany amin'ilay toerana nahaverezanao tany iny teo iny. Tany Antanandolo ve? Ie, izay no ahafantarako tsara an'io toerana io. Ary vao tsy ampy herinandro akory ange izao no nifankazahoanay sy ireo ray aman-dreninareo ireo tsara indray e! Tamin'ny fiverenako izany. Fa ahoana moa izany? Fa inona ny soa azo karohana any Antanandolo? Betsaka tokoa. Izany? Zavatra any aloha amin'izao fotoana izao dia tsy mbola takatry ny sainao nga. Sarotra amiko ny manazava izany aminao e. Toerana ohatry ny ahoana tsara moa izany no nolazainao fa nahaverezan'ny zandrinao? Hitanao? Very tao anatina tokotanim-pasana izay izay mianadahy ary tsy hitanay intsony izay lalana nivoaka tao. Humm! Tena! Izaho moa tamin'izany safotra. Ary rehefa nifoha aho ora vitsy taorianan'izay dia tsy hitako teo intsony izy. Raha araka ny hevitrao izany dia izay toerana izay no mety ahitana azy? Eny tompoko. Ho aiza ary izy? Nefa rehefa iny alina iny ihany dia efa tapitra nijereko ihany ny manodidina rehetra saingy tsy hitako mihitsy izay mety nisy nalehany. Hono hoa, f'aiza izany izao izany toerana izany ka? Dia izay no tsy fantatro. Matetika tokoa dia toerana any lavitra be any no entin'ny eritreritra tadiavin'ny tongotra ao aleha. Izao no tsy ahafantarako azy. Lalina izany. Fa hoy Kelikely. Ahoana izay tompoko? Mandalo vohipasana indray mandeha izay isika rehefa tonga ao aloha ao ka ao no tokony ahitanao ny zandrinao. Vohipasana? Eny oa! Fa tokony handalo vohipasana ve ny toerana alehantsika vao tonga isika e? Mampaninona anao moa izany raha izany no hitanao ny zandrinao e? Ka nolazainao ange fa efa akaiky hiditra ny tanàna isika e! Izay toerana izay kosa aloha dia tsy maintsy ho lalovantsika na tiana na tsy tiana e! Vohipasana? Inona moa no tokony ahiantsika amin'izany? Leo be aho marina e! Tena leo aho! Izay no lalana farany tsy maintsy hizorantsika e! Hizoranao koa! Tsy manan-tsafidy intsony aho izany raha ny tena marina a! ve atao amin'izay ireto lamba nentintsika ireto e? Aa! Andraso aloha ry Herizo hiandry an'i Onja a! Aleo tsika efatra no hiaraka amin'izany e! Ka iza ange ity tsy hita e? Aa! Mbola feno dia feno tokoa ny fony ka angamba lasa naka toerana mangingina any izy zaika e! Hanao inona hiakatra lavitra any koa e! Ny olona anefa efa eto daholo. Mety marina kosa aloha izany tenin'i Dadavelo izany e! Eny anaka. Andraso aloha jereko vetivety ary dia miverina eo aho e! Faingàna ianao e! Aiza ary? Andraso aloha ato ambadik'ity fasana ity fa sao dia ato. Yontsa! Yontsa! Ah, io tokoa eny. Ay, tonga nareo! Yontsa! Oka re izay e! Aoka izay eken'ny ranomaso a! Mandehana aloha ry Herisoa a! Aoka mbô irery aho amin'izao fotoana izao. Avelao hirotsaka farany ho azy ato ny ranomasoko e! Andao fa miandry anao ange Rojo e! Miandry anao ihany koa ny olona. Ataoko fa izao fara fotoana androtsahako ny ranomasoko an'i Dada sy Neny e! Aza sakananao saina ry Herisoa a! Eny ary e! Tsy maninona raha izay no mba fihetsika tsara mety amin-dry. Misaotra. Lasa vetivety ary aloha. Fa aiza izy e? Ao izy. Aiza ko no tsy niaraka taminao nankaty ary e? An? Jereo raha tsy efa ny fanonosana an'ity lambo ity ange sisa ny andrasana alohan'ny hanitrihana azy ireo e! Ao avara-pasana ao re izy e! Tena mbola feno be loatra ny fony. Na za aza mantsy tsy nifanatri-tava taminy akory. Fa tonga dia ny lamosiny fotsiny no hitako. Nitomany fatratra izy. Tsy nanantona azy aho na hamehana azy akory. Fa ahoana e? An? Eny e, eny e. Tsy maninona. Efa loloha ao izy rankizy a! Fa io fonosy ny razana. Efa misy ora sy fotoana ihany mantsy tsy maintsy hajaintsika sao dia dila amin'ny fotoana mety. Eny ary e! Andraso a! Ity ilay lamba dia reto ilay voninkazo. Io, atao moramora eo ambony tsihy avokoa aloha ny razana. Neny a! Dia izao ve sisa? Dia avelanao ho kamboty toy izao ve izay? Indrindra fa i Liva kely. Aoka izay Rojo a! Aoka izay. Dadavelo a! Ahoana anaka? Afaka manokatra mijery ny endriny farany ve za? Tsy mety mihitsy anaka. Tsy mety tokoa araka ny voalazan'ny mpanandro. Fa nahoana e? Tsy azonao sokafana manoloana ny fasana tahaka izao ny nofon'ny razana mando. Fotoana fohy monja ange e! Eny e, na dia fotoana fohy tokoa aza e! Misy dikany be dia be izany fa aoka hajaintsika rojo. Eny ary e. Eo aloha somary misaka kely ianao. Hamatorako azy amin'izay. Azafady kely hoe ny jiron'i Dadavelo ity mba ahisano kely avy eto? Eo. Izay. Ao. Ny razana anankiray sisa. Avy eo amin'ny lohany ianao mibata azy hivoaka ny vata ho eto amin'ity tsihy ity ihany. Izay. Mandriam-piadanana ry dada sy neny. Eh, moramora ihany sy mametraka azy eto ambony faravara-vato eto a. Ah, aza entinao mafy loatra aloha ny jironao Dadavelo a. Tsy hitako ange ny lalana e. Hum, lalana mazava be io ry seko. Na ho tsofintsika azy ity jiro ity moa haninona? Oay! Ah! Oay! Dadavelo ah! Dadavelo! Tsy hitako ny lalana! Fa nahoana kosa no tsofinao tampoka ilay jiro teo e? Ah! Dadavelo ah! Aiza ary ianao izany? Ah! Ah! Jereo! Toa, toa nihidy koa ny varavaram-pasana! Ah! Fa ahoana izao e? Maty ato isika! Ah! Eto amin'izao toerana diavin'ny tongotsika izao no atao hoe vohim-pasana raha tsy hainao. Izay toerana voatsilin'ny jiro ihany ange no tazako amin'izao e! Eny e! Fa tazanao ihany ireny rehetra ireny hoe fasana avokoa. Marina tokoa izany. Tendrombohitra iray manontolo ity rako-pasana ity. Rehefa tazanina amin'ny atoandro izany. Angaha io tazanao amin'ny atoandro? Fa ahoana? Izany tokoa ve? Ka isika aloha tsy handany fotoana hikaroka izay zandrinao izay mihitsy ra, fa rehefa tsy hitantsika amin'ity lalana alehantsika ity izy an, dia efa namany very ihany izany e! Eny e! Ala nenina anie ny antsika natao e! Dadavelo a! Andraso e! Fa misy inona? Andraso fa misy zavatra tazako retsy amin'ny sisiny etsy retsy. Fa inona izany ry kialakely ity a? Andraso ange aloha e! Toa lamba, lamba mena anankiroa ireto. Fa ahoana? Lamba tokoa ireo a! Fa ahoana ary e? Iza no nitondra an'ireto teto ry Dadavelo a? Hum, tsy fantatsika izany. Ka ho entintsika sa ahoana ireto? Aza mikitikitika an'ireo ianao fa zavatr'olona ireo. Avy aloha amin'ny toeranao ihany. Ataontsika andeha. Ka iza anefa nitondra an'ireto teto ary e? Sa ve misy mandevina amin'ity fasana ity ka hoe ahitana lamba mena ohatr'izao? Aa! Tsy misy fantatsika hoa ny amin'izany fa andao aloha andeha. Fa ahoana ary izany? Tonga isika anaka. Tonga? Tonga isika e! Io ny tranonareo. Oay! Marina tokoa izany. Tonga isika. Andray izay nafaliako marina. Hehe. Ndry! Fa inona ity mahavariana anao? Mandehana e! Mandehana amin'izay sa tsy malahelo ireo le ray aman-dreninao indray ianao? Ka ingahy ianao tsy handroso ka! Angaha dia ilaina mankany koa aho? Andray re ry Dadavelo ô! Ka raha tsy noho ianao angamba ange tsy haiko intsony izay tohiny ka nahoana ary ianao no tsy handroso ka! Salama re, tonga eto ihany aho fa tsy lavitra akory ange aho. Fa zay an, mampamangy an'izy mivady eo. Eny ary e! Fa andraso e! Ahoana indray izay anaka? Hono hoa, aiza ho aiza moa izany tranonao izany? Itsy trano kely tafo bozaka itsy re e! Ah! Raha maraina dia mba tongava ao e! Eny ary e! Efa tsy mety handroso ianao ko! Izy mivady izay. Hanakotaba azy ny fandonako eto. Ie, mety heverina ho olon-dratsy mihitsy aza ako. Eny e, nefa tsy maintsy izay. Andraso. Hody ry dada sy neny a! Toa tsy maheno mihitsy anie izy izany e! Dia inona indray ary no ataoko? Efa ela ihany nefa no nandondona teto. Ary andraso e! Raha tsy diso aho dia karetsaka roa ambony sy ambany ny hidin'ity varavarana ity. Ie! Marina izany. Aleo rangahy sokirina avy aty ivelany a! E! Andraso hitady zavatra lavalava hisokirana azy. Hum! Ty eny misy ka! Ary andraso hosokirina moramora. Zay. Ty ambany ty sisa. Zay. Ary aleo atosika amin'izay. Ary aleo tonga dia hiakatra any ambony fa any ry zareo izao no matory. Aiza izy izany? Ah, ireto koa eny. Neny a! Dada a! Ary tena matory be ange izy izany e! Marina raha maheno mihitsy. Lasa hotsokotsoinina mihitsy. Neny a! Neny! Dry! Ary ohatran'ny mafy be ange izy izany e! Mafy be avokoa ny vatany. Fa ahoana koa? Aza hitako ka! An! Ary andrasana ho sokafana hoe ity lamba ity e! Andriamanitra ô! Ah! Herizo a! Herizo! Ah! Herizo! Ah! Mifohaza re ianao e! Rojo! Fa, fa nisy inona? Mifohaza aloha ianao e! Mifohaza hoa! Ary toa efa maraina be ny andro. Fa ahoana? Merena dia midina teny ambony fasana teny haingana e! A! Fasana? Fa inona no ataoko eto ambony fasana eto? Narahan-dolo tsika ary mety tsy ho tafiditra ny tanàna mihitsy angamba. Andraso aloha e! Andraso aloha haka saina vetivety aho Rojo a! Tena tsy misy tsaroako mihitsy ange izany zavatra rehetra izany e! Ka midina teo ambony fasana teo aloha dia eto miresaka. Jereo moko. Na ny nahatongavako tety ambony fasana tety aza tsy azoko akory. Ka tadidio tsara e! Tadidio. Hanatrika fandevenana isika alina. Ehe. Fandevenana an'ireo ray aman-dreninao. Dia teo am-pandrihana ny razana tao am-pasana. Oay! Rojo a! Vao hita ao am-pasana aho dia i Dadavelo! Dadavelo! Izany tokoa! Fa ahoana Rojo a? Ze iray alehany ry Rojo a, na voahotafady ny tanàna, na misy mahery andro amintsika. Fa ahoana e? Izay foana ny famerimberin'i Dada amiko raha misy olona tojo trangan-javatra sahala amin'izao mahazo antsika izao. Fa ahoana? Tsy misy azoko izay fanazavanao. Niaina tanatin'ny tontolo hafa tsika alina e! Tontolo hafa? Ie, marina izany e! Tontolo hafa ahoana koa ary? Ary iza daholo ireny vahoaka nandevina tety hitantsika ireny? Matotoa avokoa ireny fa tsy misy olombelona na iray aza. Fa ahoana e? Inona no nahatonga anao hitompo teny fatratra ohatran'izany? Satria dia. Renao ve izany Rojo a? Fa avy aiza izany feo izany? Ohatran'ny avy atsy ambadika atsy no fahenoako azy. Eny tokoa a! Andao hoe jerena any. Oay! Rojo a! Tena i Liva ity! A! Liva? Ie! Io e! Io izy midaboka io. Oay! Liva! Oay! Eo aloha ianao hamonjena azy fa Ohatra mangovitra be ange izy izany e! Eny tokoa a! Liva! Liva! Liva fa maninona elah a! Tena tsy mamaly intsony ity. Dia ataontsika ahoana eto io? Aiza izao ilay sakaosy nentintsika iny? Andriakaiky o! Any no misy fitaovana afaka hamonjena ny ainy vetivety aloha. Ka aiza anefa izany e? Tsy hita intsony izany ry Herizo a! Dia ataontsika ahoana ary izy e? Ity nefa tsy afaka miandry. Fa misy maratra ve aloha ny tenany e? Jereo. Tsy misy maratra raha izao fijery azy izao. Dia atao ahoana re reto io re e? Liva! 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 Andraso aloha arakotro amin'ity akanjoko ity mba hahazoany hafanana kely. Tena mamanala be mihitsy mantsy ny vatany. Dia ahoana e? izany izao no atao? Aiza ho aiza koa izao ity toerana misy antsika ity? Tsy fantatra intsony izany. Ary mahagaga ihany ity fahitantsika an'i Liva ity an! Raha izao toe-javatra izao Rojo, mety tsy tafiditra ny tanàna ihany koa anie Ionjy e! Nifanary izany izy sy Liva, ary dia ity hitantsika eto ity izao Liva. Dia aiza i Onja? Ah! Maty ve sa aiza e? Tena malahelo aho Rojo a! Inona aloha izao no azontsika atao e? Tokony hikiry isika hiditra ny tanànanareo. Hikiry? Ie. Amin'ny fomba ahoana anefa? Ny misy antsika aza ity tsy fantatra na aiza na aiza. Ah! Ka izay tany alehantsika ange manomboka eto dia tsy misy fantatsika intsony e! Marina tokoa izany. Dia ho faty aty koa ve tsika ry Rojo? Aa! Tsy misy matimaty foana izany eo e! Andao fa tsy maintsy ho tody any aminareo isika. Rojo a! Tonga isika. An? Jereo anie fa hay nivoaka teto ilay lalana nalehantsika teo. Oay! Io izao ny tanàna. Ny tanàna tokoa ve io? Marina izany e! Oay! Ah! Avotra tsika ry Hery-Zo a! Tena izy marina io, avotra tsika! Andao haingana ianao! Moramora ihany aloha a! Hitanao aho fa tsy afaka mandeha mafy fa mitrotro an'i Liva ihany koa. Hay ve ka teo amin'ny tetezana malemilemy io no nahafaty azy mivady? Eny anaka. Taorian'izay, tsy nisy sahy nandeha teo intsony mihitsy ny olona. Mety tsy hitanareo angamba fa nisy soratra izay ihany ange napetraka teo e! Ka efa maizina be ka ataoko fa tsy ho tazanay mihitsy izany ko! Tena nampalahelo mihitsy ny niafaran'izy mivady ka! Dia oviana no voalevina ny razana? Efa afaka omaly ko! Niandry anareo foana nandritra an'izay fotoana izay nefa tsy hita ianareo dia voatery tsy maintsy nandray fepetra izahay. Hitanareo ihany fa rano no nianjeran'izy mivady tao ka tonga dia mazava be nge izany e! Feno rano ny razana. Somary iverenako kely hoy Nenitoa Ralolona ilay resaka tetezana teo. Humm. Dia ny havelon'izy mivady ve izany no nanangatra eo amin'io tetezana io ka nanjary nandrarana ny olona tsy handeha eo intsony? Marina mihitsy izany. Tena marina tokoa izany. Tahaka ny lazan'ny faritra aty amintsika ihany io. Azonao? Raha toa ka maty teo no eo ilay olona dia tsy azonao atao mihitsy ny mandalo amin'iny toerana iny fa mahafaty. Ary azoko antoka tokoa fa noho ny maha zanany anareo no tsy namonoany anareo. Andray! Lalina dia lalina izany a! Ary hono hoa, nahoana ary tsy ry zareo mivantana no niseho taminay fa iny Dadavelo iny? Eny hoa, olona mbola tsy fahitanay hatramin'izay nefa dia toy ny efa nifankazatra taminay ireny izany ny fisehony. Amin'ny alalan'i Dadavelo avokoa no tsy maintsy isehoan'ny maty rehetra. Mazava aminareo? Satria raha araky ny tantara ihany dia izany Dadavelo izany no mpanjaka amin'ny vohitry ny fanahy. Mpitana ody mahery vaika tety mantsy hono izy izany fony fahavelony, dia izany no mahatonga ny tanàna ho eo am-pelatanany. Fa ireo ray aman-dreninareo ireo ihany no tena niseho taminareo. Andray? Tena sarotra inoana a! Dia efa nanahoana anefa izao io njy izao e? Ah, tena mbola tsy salama mihitsy io e! Fa inona ary no tena nahavoa azy io toy izao e? Ary ahoana no nahatongavany taty ihany? Ah, tamin'ny alina izay izy no tonga teo. Reko nisy nandondona tokoa mantsy fa tsy sahy nivoaka aho. Za mantsy no natory tato amin'ny tranon'izy mivady. Rehefa tsy nifoha aho dia nivohainy avy any ivelany ny varavarana dia voavohany dia niditra izy. Ary nony tonga teto amin'ny misy ahy teto mihitsy izy no nekarapoka mafy. Izay aho vao tena taitra tatsy amin'ny efitra ilany tatsy no fo nijery. Hay ka i Onja. Dia io mibataiko eo ambony fandriana mbola tratranareo io. Raha izany ange ry Zo dia mbola tsy mahafantatra izy izany hatramin'izao hoe maty dada sy neny e! Sady ohatran'ny olona very saina. Za ve ry nenitoa Ralolona dia ho sanatria izy koa ho lasa adala? Aa andraso aloha. Talohan'ny nahatongavanareo teo an, efa nisy rangahy nantsoina nitsabo azy. Dia rahampitso vao mangiran-dratsy hono no sasana ary amin'ilay rano, ary amin'ilay ranon'ilay tetezana ary ny lohany. Izay no hahasitrana azy. Nandalo teo tokoa izy raha izany, dia teo no nanomboka voan'ny tambery tany ary narahan-javatra. Tena izany tokoa anaka. Izy tsy hoe maninona akory. fa tsy tompon'ny tenany intsony mihitsy. Ny tongony izao namindra, ny masony mijery, saingy ny fanahy hafa no mitondra ny sainy, ary tontolo hafa mihitsy koa no hitany sy iainany. Olona hafa no hitany amin'izany rankizy a! Ary ahoana ary no nahatongavany taty ihany raha izany e? Etry! Herin'ny maizina avokoa re izany ry Herizo a! Ary inona hoa ry nenitoa ity lamba amin'ny sachet eto akaikiny ity a? Iny ny teny an-tanany tamin'ny nahitako azy nianjera teto e! Toa lamba izy iny raha tsy diso aho an! Dry! Herizo a! Fa tsy ilay lamba nentintsika hamonosana an'i Dada sy Neny ve ity e? A! Tamberin-tany sa tamberin-tsaina? Nosoratan'i Sidera Nantenaina Rabearinala. Naomy. Oloravaka. Arliva. Clara. Romain no nanome aina ny tantara. Mandray feo sy manatontosa Days. Tamberin-tany sa tamberin-tsaina?